Andro fahaefatra amin'ny fihibohana androany ho an'Antananarivo sy Toamasina. Andron'ny tsena isan-kerinandro ihany koa ho an'i Mahamasina manokana. Na eo aza ny fepetra napetraka hifehezana ny fivezivezen'ny olona sy ny fifampikasohana dia manohy mivarotra ihany ireo mpivarotra. Ny tsy fisiana hoy ny sasany tamin'izy ireo no nanosika azy hanao izao. Tsy misy mihitsy no atao sakafo any an-trano fa tsy mitady vola dia tsisy no hohanina satria za irery no aty dia ny zanako any ambanivohitra any Andromamanay. Tsy manana izay fa sahirana izay izany. Sakafo tadiavina androany, karohanay ny atao rahampitso vao tadiavina dia tsisy dia voatery izany izay lasa mivarotra ihany izany izay. Na izany azy dia misy ihany ny tahotry ny ilay valanaretina coronavirus ao amin'ireto mpivarotra ireto. Dia hoe matahotra aloha izany tsy dia hoe matahotra be firy e, fa miahiahy ohatry ny olona fotsiny. Matahotra izay ka, matahotra izay amin'ilay valan'aretina, izay matahotra fa eo amin'ilay terrain-n'ilay tsy fananana izany e. Noho ireo adidy aman'andraikitra sahaniny no tsy maintsy ivarotany eny an-tsena. Satria ilay ankizy kely tsy mahalala hoe hoe hijanaka hatrany ihany fa noana ilay ankizy dia tsy maintsy mivoaka ihany aloha izany vao mivarotra kely. Satria inona ary moa ny atao? Ny hofan-tran'olona rehefa ny tompon-trano tsy te hahalala izany, trano kely izany no hofana 70 dia Tompon-trano tsy te hahalala fa volany ihany ny volany. Mandeha tsindraindray ihany aho satria raha hody any ambanivohitra dia tsisy frais mankany ambanivohitra. Tsy misy dia ohatr'izay foana isan'andro dia mba atao izay ahitana kely. Any Andravoahangy ny lolohan'ireo nankaty. Fotoana tsy mampisy ny fitateram-bahoaka izao anefa dia voatery manao izay hahatongavana eny an-tsena amin'ny herin'ny tenany izy ireo. Mandeha mandeha posy ny entana dia zay mandeha bus. Dia androany zany voatery aloha tsy maintsy lolohavina satria tsisy posy. Betsaka zay manko nentin'ilay posy nefa androany a miaraka amin'ny lamba ahy dia tsisy ihany. Dia raha ireo entako keliko ireo fotsiny manahirana an'ilay posy nefa any Anosibe izy mipetraka dia ny karaman'ireo posy ireo nefa mitondra an'ireo enta-keliko ireo 5000 maka aty mandroso miverina. Lolohaviko miaraka amin'ity bezary ity io ao anatin'ito fitoeran'entana ito dia mody aho dia za irery ihany mitondra an'io.